Hoy i Monseigneur Benjamin Marc hoe, Manomboka iny ihany ny ho avy fa tsy hamaregny. Anio ny ho avy fa sy rampiso raha harena tokoa izy. Zegny ny hafatra, niany ny ho avy fa tsy hamaregny. Tadidinareo zay? Anio ny ho avy fa sy rampiso. Ohatra hafahafa nareo mihaino anazy angamba. Anio ny ho avy fa tsy rampiso. Azavaiko. Tsara ny anio, izany hoe harena ny anio. Tsara ny anio, tsara ny ho avy. Resadresaka iarahanao amin'i Monseigneur Benjamin Marc Ramaroson eto amin'ny Radio Fagniry. Arakaraky ny anionao izany ny androany no mahatsara ny rahapiso. Manomboka iny ihany no ho avy fa tsy hamaregny. Ka noho izany tandremo tsara ny anio fa ny anio no ho avy fa tsy rahampiso. Zegny ny hafatra. Qui est comme toi, ô Éternel, qui d'autre que toi nous vient du ciel? Qui est comme toi parmi ces dieux, n'accomplissant que des merveilles? Eh, mbola tsara antsika jiaby. Mitohy ny fagnarahantsika ny fandaharagna, fampianaragna ataon'ny Arseveka amin'izao fagnomanantsika ny pèlerinage zay ataontsika agny Fianarantsoa ny ny JMJ Madawit ho avy io. Niany moa ny fizaragna fahaefatra amin'ny fandaharagna zegny agnasagna atsika mianakavy hiaraka mitandregny. Raha tsiahivigny tamin'ny farany teo no nagnarahantsika ny fagnazavagna ny arseveka momba ny maha iraka atsika raha nangala ohatra izy tamin'ny Evanjely nosoratan'i Masindahy Lioka ao amin'ny toko fahafolo. Hotohizigna ny an'ity ny fagnazavagna ataon'ny arseveka mahakasika igny maha iraka antsika ty. Ino ny maha pèlerinage ny pèlerinage arahantsika ny fandaharagna. Tohizantsika indray ary ny famakiana an'io toko fahafolon'ny Masindahy Lioka io. Mbola eo imasonareo izy izao, fa indrindra samy nitondra Baiboly ianareo ary dia tohizantsika ny famakiana azy ary. Nony afaka izany dia nifidy 72 lahy hafa koa ny Tompo ka naniraka azy tsiroaroa hialoha azy any amin'ny tanàna sy ny tany rehetra izay efa alehany. Dia izay tokoa, izay no maha misionera ny fanantenana antsika hanambara an'i Jesoa, hialoha an'i Jesoa any fanantenantsika. Ary hoy Izy tamin'izy ireo, Be ny vokatra fa ny mpizinja no vitsy, koa mangataha amin'ny tompom-bokatra mba hanirahany mpiasa. Hisinja ny vokany. Mandehana, indro aho maniraka anareo tahaka ny zanak'ondry eo afovoan'ny amboadia. Dia izay tokoa, Razandry malala, isika mpiara-dia, pretra sy voatokana ary ray aman-dreny, maniraka antsika eo anivon'izao tontolo izao Andriamanitra. Be ny vokatra. Mba tsarovy moa, asa raha tsapantsika, Firy ny tanora eto amin'ny diosezy nefa isika izao no nofidin'Andriamanitra? Be ny vokatra fa ny mpizinja ny visy. Isika ary no iraina hiasa eo amin'ny tanimbolin'Andriamanitra. Izay no maha génération Makarios, izay no maha misionera ny fanantenana ary tovozisika eto izay. Izay ny tanjona, hoverenasika io rehefa tonga ny fotoana fa araka ny voalazantsika eo anivon'izao tontolo izao isika fa tsy anisan'izao tontolo izao ka efa ambaran'i Jesoa ary ny tena toetrantsika, mandehana, indro aho maniraka anareo tahaka ny zanak'ondry eo afovoan'ny ambodia, ka inona ary ny toetra tokony ananana, aza mitondra kitapom-bola na kitapo hafa na kiraro ary aza miarahaba olona akory any an-dalana. Inona no tian'i Jesoa ambara an'izay? Io ny secret manaraka razandry malala sy isika mpiara-dia dia tsy inona izany fa araky ny averimberiko matetika ary izay no tena toe-panahin'ny pèlerinage ady sady dia ny fiainana, ady amin'ireo ambodia ka. Maro ireo amboadia, mbola ho hisy ny fotoana hilazantsika azy fa efa santarina sahady tsy inona ireo amboadia izany fa ny toetra marasy mahazatra antsika, ireo fialonana, ireo fitiavan-tena, ireo avonavona. Matetika izao no mivolagna amintsika zegny e, ny sampy tena ratsy dia ny sampy volen'ny fosika zegny fa tsy zay amboarin'ny tagnatsika, ka io amboadia ediasika zegny sy ny olo akaikinao zay sagnatria zegny no amboadia fa ny ao anatinao no amboadia, misy mikeky anao zay isan'andro isan'andro zegny ary mihinagna anao. Ary dia fantatra isika ary regny mitondra ny fikorotagnana, mitondra ny herisetra, mahatonga ny zavatra manahirana maro sy ny fijaliana ka ady, ady sady dia ny pèlerinage ataosika dia izy ka aza mitondra zavatra mavesatra zegny e, jerevo zegny bagage tsika ao zegny, igny bagage exterieur igny zegny, il faut seulement avoir le nécessaire et le nécessaire c'est Jésus, zay no tiany volagnina amin'io hoe aza mitondra kitapom-bola na kitapo hafa na kiraro zegny fa ireo zavatra exterieur on en a toujours besoin mais le nécessaire et l'essentiel c'est lui, izy zany no tokony atao centre eo amin'ny fiaignantsika sy ny portable antsika igny zany ny essentiel e sy ny zavatra ety ivelany ary zay ny maha pèlerinage ny pèlerinage satria hamakivaky tany sy fantatrao zegny fa ny tadiaviny zany atoky azy isika zahay ry kristiana havana isika tanora malala indrindra isika mpiaradia isika tolagna zay anao an'izao pèlerinage zao qu'est-ce que le Seigneur veut pour nous et ce qu'il veut izay qu'il soit le centre et au centre de notre vie amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy. Ary izay ny atao hoe pèlerinage, tsy isika zany ny tompon'ny pèlerinage fa izy ny tompon'ny pèlerinage ka aoka izy hi-guider antsika, izy no hikarakara antsika, izy no hanabe antsika tahaka ny nanabeazany ny vahoaka tany an'efitra, ny finoana izany no maha pèlerinage ny pèlerinage, averiko indray, ny finoana, ny maha kristianina antsika, ka noho izany aoka ho fotoana fivavahana sy fandalinam-pinoana izao pèlerinage izao, averiko indray, aoka ho fotoana fivavahana sy fandalinam-pinoana izao pèlerinage izao satria Eglizy isika hoy isika ary izay ny toetra ny Eglizy voalohany fiainakaviana izy an fa fiainakaviana mivavaka araka ny averimberintsika matetika Eglizy isika ny maha Eglizy ny Eglizy dia ny Eglizy mivavaka ny Eglizy mandalina ny finoana ary izay no tian'i Jesoa ambara amin'ny hoe aza mitondra kitapom-bola, aza mitondra ka kitapo hafa na kiraro ary aza miarahaba olona akory eny an-dalana. Ny tiany ambara amin'izay tsy hoe aza miavonavona sanatria fa aoka izy no fototra ary amin'ny alalany sy miaraka aminy no hizarantsika ny fahasoavana amin'ireo manodidina antsika rehefa mamakivaky an'i Madagasikara isika. Matoky anareo ary aho fa ho fotoana fivavahana tokoa fa tsy filalaovana marina tsy maintsy mba misy fotoana anaovana filalaovana anaovana distraction zegny fa oka anagna anjara toerana amin'izao pèlerinage zao maha eglizy ny eglizy ka ny eglizy ny eglizy raha mivavaka ary mandalina ny finoana mamaky ny tenin'Andriamanitra ary dia i Kristy amin'izegny no eo anivon'ny fiaignantsika ary ivom-piainantsika ary amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy no entintsika manatanteraka an'izao pèlerinage izao ka hahatonga antsika ho. Génération Makarios, Misioneran'ny Fanantenana. Handray hira kely ary isika handinika an'izay rehetra izay ary dia miangavy ny mpanentana hanao hira manaraka indray. Ianareo no fanahy ny tany e. Ianareo no fanahy tany e, mandroso amin'ny lalina, esory ny tahotra. Ianareo no fanahy tany e, mandroso amin'ny lalina, esory ny tahotra. Minoa aho ry Tompo ô, minoa aho ry Tompo ô, ka hiroso amin'ny lalina, arotsako ny harato ankavanan'ny lakana. Minoa aho ry Tompo ô, minoa aho ry Tompo ô, ka hiroso amin'ny lalina, arotsako ny harato ankavanan'ny lakana. Ianareo no fahazavana e, hitondra ny teniko ho vavolombeloko. Ianareo no fahazavana e, hitondra ny teniko ho vavolombeloko. Minoa aho ry Tompo ô, minoa aho ry Tompo ô, ka hiroso amin'ny lalina, arotsako ny harato ankavanan'ny lakana. Minoa aho ry Tompo ô, minoa aho ry Tompo ô, ka hiroso amin'ny lalina, arotsako ny harato ankavanan'ny lakana. Omeko anareo ny fanahy e, fanahy fitiavana, ilay fahasoavana. Omeko anareo ny fanahy e, fanahy fitiavana, ilay fahasoavana. Minoa aho ry Tompo ô, minoa aho ry Tompo ô, ka hiroso amin'ny lalina, arotsako ny harato ankavanan'ny lakana. Minoa aho ry Tompo ô, minoa aho ry Tompo ô, ka hiroso amin'ny lalina, arotsako ny harato ankavanan'ny lakana. Ankavanan'ny lakana. Ankavanan'ny lakana. Misaotra ary misaotra antsika jiaby izay koa no atolotra amin'ny fandaharana niany fa amin'ny magnaraka antsika agnaraka ny tohiny zay voalaza teo zay ary idirantsika misimisy kokoa amin'ny tegna toe-pagnahy hoentintsika miatriky zegny pèlerinage agny Fianarantsoa zegny amin'ny maha génération Makarios antsika. Veloma ry tanora namagna, sambe tsara tompoko lahy sy tompoko vavy. Hoy Monseigneur Benjamin Marc hoe manomboka iny ihany ny ho avy fa tsy hamaregny. Anio ny ho avy fa sy rahampiso raha harena tokoa izy. Zegny ny hafatra, niany ny ho avy fa tsy hamaregny. Tadidinareo zay, anio ny ho avy fa sy rahampiso. Ohatra hafahafa nareo mihaino anazy angamba. Anio ny ho avy fa sy rahampiso. Azavaiko. Tsara ny anio, izany hoe harena ny anio, tsara ny anio. Tsara ny ho avy. Resadresaka iarahanao amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Ramaroson eto amin'ny Radio Fagniry. Arakaraky ny anionao zany an, ny androany no mahatsara ny rahapiso. Manomboka iny ihany no ho avy fa tsy hamaregny. Ka noho izany tandremo tsara ny anio fa ny anio no avy fa tsy rahampiso. Zegny ny hafatra. Qui est comme toi, ô Éternel, qui d'autre que toi nous vient du ciel? Qui est comme toi parmi ces dieux, n'accomplissant que des merveilles?